Araky ny hevitrao, amin'ny teny frantsay sa amin'ny teny malagasy no tokony hoenti-mampianatra? Teny français no tena ilaina raha amiko. Teny français. Teny français. Teny français. Raha aminakahy, hevitr'nakahy manokana zegny, samby ampianary aby jiaby satria français ilaigna, teny gasy koa mba ilaigna koa izy. Amiko manokana aloha dia aleo mandramby fiteny malagasy. Malagasy satria io raha fitenintsika io. Tokony atao amin'ny teny frantsay satria laha ohatsy amin'ny université ho sahira amin'izay mpianatra baka ambany ireo laha ohatsy efa ny teny gasy nefa amin'ny université no teny frantsay. Teny malagasy satria malagasy ro haiko amin'ny teny zay français. Teny malagasy. Teny na teny gasy mety avao. Tokony atao teny malagasy ka. Fiteny malagasy zany. Samby eo iaby zany izy ireo. Hita sanandro zany teny gasy tena hita matetika. Maha malagasy atsika zany dia mora azo ny leçon azavaina amin'ny teny gasy. Tokony frantsay. Inona no zava-dehibe? Manao tsianjery maimbo ve sa mahazo tsara ny lesona? Ilaina azo tanteraka ny lesona. Mila hevitra atao par cœur. Le par cœur io zegny matetiky zegny misy diso raha igny agny. Anao magnano tsianjery maty nefa izy igny tsy aminazy fagnanaovanao izy igny après. Any an-kanina. Azo tsara ilay leçon fa tsy mila hoe tsianjery maty. Ah, mila hazo tsara zegny le lesona agnaty. Mahazo tanteraka ny lesona ampianary. Mahazo tanteraka ny lesona igny toy izay hanao tsianjery avao zany tena laha miova question raha igny agny tegna mivolotama tsianjery igny avao, farany tena eo tena voa tsatsy eo tena mitama tsianjery. Mety amiko aloha tonga dia hoe hay tanteraky leçon fa laha ohatsy hipetak'andrina avao mora halino. Laha hoe misy raha ataon-tena hafa zany lasa halino amizay leçon. Mahazo lesona tanteraka satria mba tsy maka amin'ny kahie noho azo zany fanontania apetraka monsieur sady apetraka ao an-tsaina iaby. Taloha zany lefa ankandrina avao fa mianky amy henaniky zao moa le toe-java-misy amizao zany tsy manahaky ny taloha ary ny fivoaran'ny fagnahin'ny zaza taloha noho amizao zany samby hafa. Araky ny hevitrao dia tokony hisafidy sahady ve ny mpianatra ny seha-pianarana tokony ho ataony dia mbola kilasy fahasivy na troisième zany? Fa maninona? Zay raha ny tena ilaina. Fa natoa zany dia tsy miova lalana intsony rehefa ana dia tsisy ny safidy avy eo zany tsy araky ny le base io zany le base an'le izy. Any aloha dia mba manana base hoe zao no ataoko rehefa manarina any. Zay aloha. Tokony fa hay tena zany ty raha atao tegna lafa fa mieritseritsy ty ho avy tegna sahady. Ya, satria eo zany ny ho vita dia eo ny arakaraky tian-tena avao koa. Tsy ilaina satria arakaraky ny serify sy safidinao lafa maka bac. Laha ohatsy zany ilana anazy, laha ohatsy afaka BEPC zany tonga defa safidy ny zavatra ataony arakaraka amin'ny matière hainy zany, ohatsy hoe mahay mathématique na mahay littéraire de tonga defa misafidy manao scientifique zany izy lafa afaky bac amizay, tonga de lafa afaky BEPC zany tonga de manao scientifique na manao littéraire, de miankina amizay zany lafa afaky bac de miankina amizay ianarany université. Raha amiko zay troisième de afaka misafidy le branche na mitadiaviny rehefa izy lehibe satria amizay zany le ankizy zany afaka mandanjalanja le zavatra tena ilainy eo amin'ny toerany fianarany. Tokony, satria manomboka troisième boka zaza efa agnatin'ny à l'âge de puberté. Izy izy mahay hoe zaza koa afaka BEPC karaha zegny raha tiako andeha atao. Afaka BEPC izy misafidy série tokony hagnarany le raha andeha ataony io zegny, beka izy afaka izy bac izy fa tsy misafidy, fa tsy mieritseritsy hoe zegny karazany andeha ataoko lera za afaka bac agny, fa efa agnatin'ny eritreritinazy hoe manomboka troisième zegny raha andeha ataoko e, iny zegny ilay izy. Ny antony tsy tokony mbola hisalasala zany izy, mampisalasala zany. Automatique ndraiky boka mety baka raha karaha zegny satria izy zegny efa managna hoe eritreritrinany zegny am'le hoe resaka asa zegny, fa mety possible tafiditra amin'ny saigninany satria hoe za asa managna eritreritra izy hagnano mpampianatra, ndraikindraiky asa hagnano dokotera.